Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 12 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 13 aogositra 2026 amin'ny enina ora maraina. Tombanana ho mafy ny fitsokan'ny rivotra eo anelanelan'i Morombe sy ny tanjona Vohimena. Vinavinaina hiitatra any amorontsirak'i Menabe sy Melaky ary Boeny izany any amin'ny faran'ny herinandro. Hahatratra 45 hatrany amin'ny 55 kilometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra. Manomboka rahampitso alarobia 12 aogositra 2026 alina ny eo anelanelan'i Morombe sy ny tanjona Vohimena. Ny alakamisy 13 aogositra 2026 ho an'ny morontsirak'i Menabe sy Melaky ary ny zoma 14 aogositra 2026 kosa ho an'ny morontsirak'i Boeny. Mahazo fampitandremana miloko mavo ny any Morombe hatrany amin'ny tanjona Vohimena ary fampitandremana miloko maitso ny morontsirak'i Menabe, Melaky ary Boeny. Etsy andanin'izany, tombanana hery ny ranomasina any amin'ny morontsirak'i Melaky, Menabe, Atsimo Andrefana, Androy, Anosy ary Atsimo Atsinanana noho ny alon-drano avy atsimo na atsimo andrefana. Vinavinaina hanodidina ny telo hatrany telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja. Hahatratra efatra metatra indraindray any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy. Manomboka rahampitso alarobia 12 aogositra 2026 atoandro ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro ary manomboka ny alakamisy 13 aogositra 2026 kosa ho an'ny morontsirak'i Melaky sy Menabe ary Atsimo Atsinanana. Mihatra ny fampitandremana miloko mavo ho an'ireo morontsiraka rehetra voakasika. Entanina araka izany ny rehetra mba hanaraka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bomba omby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Ho lalofan-drahona indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo metatra indraindray any amin'ny tapany avaratra. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Hanorina malefaka miatoato indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra, any avaratr'i Toamasina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana kosa any Ankafo ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Manoratra any amin'ny Taolanaro. Hanorana ny morontsiraka atsimo atsinanana sy Anosy ny alina. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky an'i Taolanaro. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny roa metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny telo metatra any atsimon'i Farafangana manomboka ny alina noho ny alon-drano avy atsimo. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona misitokotoko. Fa avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny telo metatra. Hahatratra 3,5 hatramin'ny efatra metatra manomboka ny tolakandro noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankapoa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatrany amin'ny 55 kilometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo hatrany amin'ny telo faingo dimy metatra manomboka ny tolakandro noho ny alon-drano avy atsimo. Tombanana hahatratra efatra metatra indraindray. Tanjona Ankabotra any amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora manomboka ny alina. Anonjabe na hery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany atsimo any amin'ny faran'ny fe-potoana noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny tolakandro sy ny alina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra eo anelanelan'ny Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manalavitra ny tanjona. Ho avy andrefana kosa amin'ny ankapobeny ny any Ankava ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra. Hahatratra iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra any amin'ny tendrony avaratra.